Andrianatrazafy Emerson, mpandinika sy mpandalina tantara, indrindra indrindra ny tantaran'ny fiarahamonina sy ny haikanto, ary mpanakanto koa moa etsy andaniny. Ny sarisary mety ho hita tamin'ny lamba nentim-paharazana talohan'ny faneraserantsika tamin'ny vazaha izay nitondra fomba faneho hafa izany dia ny tena matetika hita dia Soratra mitsoridrika manaraka ny andavan'ny lamba. Mety ho loko roa na telo fa samy hafa hatevenana izay mamaritra izany an'ilay soritra izay tiana, sori-damba tiana ho avoitra. Matetika ihany koa nefany reny sori-damba mitandavana ireny mety misy endrika avoitra amina fametahana vakana na inona moa ty voapiraka, izany hoe firaka kely no bolabolaina de zairina mba hampisy endrika hafa zany, indraindray misy endrika kintana, endrika sarina omby, io le ataontsika amin'izao fotoana izao any atsimo any hoe lambam-piraka. Mety hisy ihany koa nefa ny endrika hafa fa endrika jeometrika foana izy ireo matetika mampihaingo an'ireny lamba ireny fa ny amin'ny ankapobeany a dia io tsirodriaka manaraka ny tandavana io zany a no tena hamantarana ny karazana lamba nentim-paharazana ary io lamba nentim-paharazana io tsy teto amintsika ihany fa hita any Azia Atsimo Atsinanana rehetrarehetra raha mandeha mankany Philippines, Malaisie, Sumatra mbola ahitana an'io ihany koa fa ny teto amintsika zany an de io rafi-drazana io an anisan'ny niraikitra mihitsy. Ny kolontsaina gasy aloha tsy manaiky mihitsy hoe hisy zavatra tsisy dikany. Raha vao izy no miteny hoe tsisy antony, tsisy dikany an, de tsy miditra ao anatin'ilay tontolony zany fa zay le endrika fanilihana anazy. Fa ny dikany an, mazàna de ny tsirairay no manome dikany azy. Indraindray izy an mety misy dikany an mirona any amina finoana. Misy olona mieritreritra hoe misy loko manambina azy, misy loko mety mandratra azy, de any mipetraka aloha ny safidy. Etsy andanin'izany a, rehefa misy an'ilay kisarisary madinika amin'ny endrika jeometrika ireny de Mazàna misy dika mifandraika amina vinavina na vavaka tiana atao. Ohatra hoe mba te ny vavaky ny gasy moa mihodina amina taranaka, fananana, fahasalamana. Zay ny toko telo mahasamahandrony. De Raha fananana ny eritreretiny dia asiany sarina omby ao satria ny omby ny fananana. An, ny fahasalamana sarina masoandro an, na mitana sary kintana izay mitondra ny hazavana, ny fa io arakaraka ny tsirairay. Etsy andanin'izany koa nefany an, misy karazana sora-damba mivoy dikam-piarahamonina. Anisan'izany ohatrohatra ny hoe rehefa lamba no miloko jaky de lokon'ny mpanjaka na lokon'ny mpitondra izay, ary satria ny jaky manko an de nalaina tamin'ny voangy akorandriaka sarotra alaina any andriaka izay an, de io no totoina de io no andokoana ny lamba, ka ny lamba jaky an. Tsy misy afa-tsy ny mpanjaka na ny olona manana fahefana no mitondra azy. Azon'ny tsirairay ny mividy azy raha manana ny fahalalana amin'izany izy fa any an-tranony. Zay zany. Ny sora-damba aloha ara-drazana dia manambara mihitsy hoe sokajy inona no misy ny tsirairay. Ny karazana lamba dia efa mametraka an'izay fahasamihafana izay satria ny zanaky ny mpanana dia mitafy landy. Afaka mitafy hasy izy ohatran'ny sarambabem-bahoaka, afaka mitafy jefotsy izy ohatran'ny sarambabem-bahoaka fa mba hampiavaka azy satria heverina fa tratra fatratra kokoa ny landy dia mitafy lamba landy izy. Zay aloha ny anankiray. Ny faharoa manarakaraka an'izany a, ny sarambabem-bahoaka satria fony mbola tsy nisy ny famatsiana ny entana avy any ivelany de ny fiarahamonina tsirairay avy no mamokatra ny akora ahamadihana lamba ary anisan'ny raharaha ao an-tokantrano iandraiketan'ny vehivavy ny famokarana ny lamba. De mamboly hasy ka ny hasy na ny coton hozy tsika de mazàna azahoana lamba fotsy, fotsy botsiaka. De ny sarabambem-bahoaka zany a tsy maintsy a manana lamba maro vitrana zay atao lamba be rakofana de fotsy io, zay no mahatonga ny hoe olom-potsy, fotsy botsiaka na mangorom-potsy ny tanàna rehefa vory ny vahoaka, fotsy daholo ny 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 olona rehetrarehetra, de ny miavaka ao zany a de ny lamba landy ary indrindra indrindra raha ohatra lamba landy miloko izy ka lamba piraka izy de tonga de miavaka iza no tompony de iza ny mpanaraka. Hay misy ankoatran'ny loko fotsy sy mena, mena menan'ny tany a, menan'ny voangy a, ny fotsy fotsy voajanahary de mety mahita ihany koa tsika loko manga, manga alaina amin'ny zavamaniry zay indigo hozy tsika an, misy teto an-toerana fa misy ihany koa ny loko tena manavanana sy maharay antsika de ny loko nalaina tamina tany. Marihako an, fa za manokana nandinga fa misy an-jatony karazana lokona tany eto an, mandeha amin'ny mena tena faran'izay mena ka hatramin'ny mainty faran'izay mainty, mandalo amin'ny mavo de ampiasain'ny gasy daholo ireny an ho fandoko lamba an, reny loko reny an de mifandray amin'ny tany, de zay mampifandray amin'ny tany an mampifandray amin'ny aina, de mampifandray amin'ny fototra, mampifandray amin'ny tanjozotran'ny zanak'olombelona, de zay zany an. Misy hasiny sy misy dikany izay ho an'ny Malagasy.